Marigny koragna zegny hoe amin'ny internet zao fa hafa ny entagna nafarigny, hafa ny entagna tonga. Ya, fa amy Send Bazar tsy karaha zegny. Point carré. Aty Antsiranana no misy antsika dia mandalo izay mitsidika ireto namantsika mpiara-miasa amintsika ny eto amin'ny Point Carré izay ary koa mbola hiaraka amintsika ny amin'ity taom-baovao ity izay ny aty amin'ny agence ny Saint Bazar ny aty Andriagoa no misy antsika. Eto antsika dia hikoragna hiaraka aminjareo zegny ny agnisan'ny mpitarika zegny ny aty Antsiranana aty izay. Eto antsika ato ambadika ato Erika izy moa no directrice d'agence Saint Bazar. Miarahaba anao Erika. Miarahaba an'i Jean Luc. Faly mandray izay amin'ny fandaharana Point Carré. Eto koa i Francisco, chef d'équipe commercial, miarahaba anao Francisco. Magnano mbola tsara anao namagna Jean Luc. Eto moa zay magnano rojo mandalo aty Antsiranana, efa hita teo ny présentation ny ekipa maro samihafa, somary hikoragna antsika mahakasika ny Saint Bazar. Zay no tegna ny hoe ravoravo mahita ny ekipa jiaby. Tanora miara-miasa ato de any Tsokarana Sainte Bazary de zay ve midika fa hoe agnisan'ny nahafahana nagnamia asa ho an'ny tanora ny fisian'ny Sainte Bazary amin'ny ankapobeny? Zao efa mamaly zay. Za. Oui, tegna afaka nagnamia asa tanora satria projet vaovao le izy en phase de lancement, nanomboka tamin'ny mois de mai zegny nisiany de Azo lazaigna zegny hoe maro les jeunes intéressés tamle izy de izy moa hitantsika teo igny ny équipe ny Sainte Bazar zegny composé ny jeunes aby jiaby. Fa ho an'izegny nataontsika hoe izy koa olo vao mizaha antsika mbala te hangala honohono tsara be Sainte Bazar mety fa firegny fa izy koa somary azavaintsika hely hoe ino marina atao hoe Sainte Bazar? Ya. Sainte Bazar io izy koa azavaintsika amin'ny teny tsotra hely izy io, plateforme magnano resaka e-commerce zany hoe magnano resaka vente en ligne izy io. Ny atombohany natokana ho an'ny diaspora tamin'izay fotoagna fa hivelatra kokoa zegny izy ato ho ato mikasika io Sainte Bazar io. Zegny hoe plateforme vente en ligne. De zay midika hoe satria ny raha tsapa koa tamin'ny taogno ty agnisan'ny maro be ny ataontsika hoe ny ville zegny nandalovanareo misy an'izay Sainte Bazar zay. De zay midika hoe efa maromaro ihany ny tanàna zegny nahafahagna magnano zay Sainte Bazar zay. Ya, amin'ny fotoagna antsika mikoragna zao efa maro dia maro ny tanàna ahafahagna magnano miara misy Sainte Bazary. Raha tsy volagna antsika amin'ny six province efa fenony de agnatin'izay le misy tanàna maromaro madinidinika efa tafiditra agnatin'izay ville iasan'ny Sainte Bazary zay efa magnaniky agny agny amin'ny 25 mahery ny nombre ny ville efa afahantsika magnano achat sur Sainte Bazary. Erika manao directrice d'agence izay. Araka ny fizahavanao izy satria efa ho tampy ny taogno 2024 ho avy ny taom-baovao. Nanakory ny Sainte Bazary amin'ny ankapobeny izy mba mety ambara ho an'olo zegny any mizaha antsika hoe taka ny objectif amin'ny ankapobeny. Ya, azo lazaigna aloha hoe tatra ny objectif satria ny tanjogno tamin'ny 2024 ty zegny hoe mba hahafeno Madagasikara jiaby. Tatra moa ny tanjogno satria nisy ny premier déplacement zay nataonay tamin'ny mois de mai ndraiky mois de juin de nandeha tamin'ny tapany avaratra an'i Madagasikara zay. Zegny hoe nanomboko taty Antsiranana tsendriky aloha nikoragna hoe ino Sainte Bazary nampafantatra anle partenaires locaux jiaby zegny hoe le boutique maromaro miara miasa aminay. De nikisaka zahay nandeha tagny Majunga, Tamatave, Tananarivo de ny faritry Sava. Vita ny premier déplacement, nandeha ny deuxième déplacement courant ny mois de septembre ndraiky mois d'octobre teo. De partie sud, zegny hoe faritra atsimon'i Madagascar. De nandeha tagny Fianarantsoa, Tulear, Mahanoro, Manakara, Morondava, de Soavinandriana, Ambatondrazaka, partie sud jiaby zegny vitanay. De azo lazaigna hoe tatra ny tanjogno, efa plus de 300 boutiques zegny no miara-miasa amy Sainte Bazar. Zegny hoe maha-couvre Madagasikara jiaby. Mbola hapody aminao zao koa satria tiako mba hazaraigny ho an'olo jiaby hoe manao akory ny vision antsika amin'ny 2025 fa ho an'i Francisco manao chef d'équipe amin'ny commercial zay, izy koa ataontsika hoe misy olo araiky izy io ty izy votezy, izy magnontany tegna hoe ino ma izy ny tombony na koa hoe ino ma izy ny tokony ampiasako Sainte Bazary. Ino mety ambarantsika olo zegny Francisco? Raha reo mety ambarantsika izy. Izy koa izy mpividy entagna, zegny hoe olo hividy, dia amin'ny Sainte Bazary izy libre kokoa izy mividy satria tsy, izy tsy boaka an-tany, mipetraka agnatin'ny salon-nazy miaraka amin'ny téléphone izy fa afaka mividy sur Sainte Bazary, zegny hoe managna fotoagna bebe zegny izy ahafahany magnano achat-nazy nefa izy tsy mi-déplace, tsisy frais laniny. Raha ohatra ndraiky izy ho an'ny le mpivarotro, Managna tombony be koa izy satria ny varotro zay ataony mivelatra magneran'izao tontolo zao. Zany hoe tsy mijano am'lay tanàgna araiky misy izy igny ny varotro ataony fa ny olo avy agny avy aty avaratra mahita izy, ny avy agny atsimo mety mahita izy, ny agnivon-tany mahita izy, ary ireo jiaby mipetraka ivelan'i Madagasikara koa mbola mahita izy. Zany hoe mivelatra kokoa zany lalam-barotranazy fa tsy mijano amin'ny toerana araiky. Raha roe zegny afaka ambarantsika izy koa vao niany izy tetra andeha hizaha Sendbazary, zegny raha afaka araiky zahavany magnampy izy voalohany aminazy. Avy namana zay Antananarivo tagny. Zao izy taboariky internet io ndraikindraiky mahakamo, tsy hay ny raha tegna marigny, tsy hay ny arnaque bôka eo rô mivolagna fa entagna zegny aterigny jusqu'à varavaragna tragnon'olo zegny tiatiana agnaterana izy. Izy koa mba azavaiko koa mikasika raha zay. Ya. Mikasika araiky zegny, tegna marigny ny Sendbazary, ny mpiara-miasa amin'ny Sendbazary magnatriky ny entagna tonga ambaravaragna lay la famille mpividy entagna. Ary marigny koragna zegny hoe amin'ny internet zao fa hafa ny entagna nafarigny, hafa ny entagna tonga. Ya. Fa amin'ny Sendbazary tsy karaha zegny. Ny entagna ambara agnatin'ny Sendbazary, igny marigny ny entagna tonga agnatiny agny satria ny information jiaby mikasiky igny entagna igny efa ni-communiquer agnatin'io plateforme Sendbazary io. Raha angala ohatra atsika, ataontsika hoe ty enceinte amin'ny hitantsika ambadiky ty, ambarantsika hoe ino couleur anazy io, firy dimension anazy io, longueur, largeur, hauteur, firy poids anazy io a, dia karakory mombamomba azy, mombamomba izy jiaby io. Zegny hoe ny information jiaby momba igny entagna igny efa ambara le olo, izy igny avy aminazy igny afaka vérifier hoe izy igny marigny ve raha avy aminazy sa tsy izy igny. Zegny zany tsy mampitovy hely Sendbazary ndraiky hafa. Izy koa anao nagnafatra ataontsika hoe télé marque Vista, marque Vista ny aterinay aminao fa tsy magnatriky marque Samsung, raha karakaraha zegny. Zegny zegny mampiavaka amin'ny Sendbazary. Zany hoe entagna tadiavinao, entagna azonao fa tsy entagna hafa tadiavinao, entagna hafa azonao. Izy koa fa anao nicommande télé, anao mahazo télé. Anao koa fa nicommande labière madiniky, tsy agnaterinay labière maventy fa labière maventy aterinay aminao. Voilà. Manaraky mialohan'ny farany ty Erika, satria ny raha tsapanay koa rehefa mandalo ny atao aminareo aty aty Diogo zay, ary koa mahita anao koa anao no directrice d'agence zay, de misy ihany koa le resaka hoe miralenta. Bon, hitanareo magnangy miady resaka miralenta fa arakaraka fahaizanao manontany tenenga ty zay vola hoe tegna mendriky izy be poste namezana izy. Ino vision Sendbazary en 2025? Ya, vision Sendbazary amy 2025 zegny satria nanomboany magnentana le diaspora, le plus de 500 150 000 diaspora ivelany agny zegny mba hividy entagna amy Sendbazary. Le entagna vidiany amalifalian'le havana aty, abôkô zegny mba hialagna amle hoe andefa vola isan-teteky. Course moa efa misy, de zegny tsy tambagna anazy tsy andefa vola amin'ny havany, fa kosa zegny le raha tadiaviny azony samy miaraka falifaly ary na lavitra zegny antany misy izy mba samby hoe miaraka mihinagna raha tsara zegny rô de mifagnamia fitiavana. De ny vision ny Sendbazary amin'ny 2025, ampitombo le fiarahamiasa efa misy, ankamafy ny partenariat zay misy aminay. Tsara maregna moa zegny fa ny Sendbazary nandritran'izay nisianay zay niaraka niasa tamin'ny Orange Madagascar, de ampitombo ny partenariat efa misy, ny boutique zay misy aminay amizao 300 boutiques, mais pourquoi pas ampiakarigny hatramin'ny 1000 ou 2000 boutiques, ary misokatra koa ny Sendbazary ho an'ny olo zay eto Madagascar. Tamin'ny voalohany zegny mbala le olo ivelany, fa ny vision 2025 magnentana le olo magnerana ny Madagascar zegny mampiasa le application Sendbazary. Atsika le gasy ivelany mety mampiasa plateforme agny asa zao hividianana raha agny hoandreo, fa ny Sendbazary zegny application voalohany ahafahan'ny gasy magnano achat anazy en ligne na baka ivelany izy na eto. Za zao na mipetraka an-tragnonaka, izy koa za misy course tiako atao, za tsy lany fotoagna mbala andeha hiboaka agnontany boutique sy ny tariny, satria hainao fo boka karaha ataonay viavy ty koa andeha hagnano shopping zegny 2 heures de temps tsy mahampy zay zay. De ny élargir part de marché nay zegny tegna ny agnisan'ny tadiavinay, ary non seulement koa zegny magnamia lanjany le asa tagnana vita gasy zay, satria maro asa zao ty misy karaha ataony tamy déplacement nay, misy olo mana talenta, misy viavy izy mahay magnano resaka asa tagnana eo koa ny fagnamboarana chaise sy ny tariny, fa misy zegny le produit tsy hainy le olo misy amy tanàna anazy io. Misy ndraiky le produit tadiavin'olo, ataontsika hoe olo baka Diego aty mety Antananarivo tsisy, de le fampifahaizana le raha misy amitsika Madagasikara eto zegny tegna ny tanjon'ny Sendbazary, de mahay ampivoatra zegny zegny ny vision 2025 no sady ampitombo sy ankamafy le partenariat efa misy aminy. Agnatin'izegny fiaraha-miasa amin'ny Point Carré koa. Ya. Francisco, ny hafatra andesinao ho an'olo zegny any mizaha amin'ny maha anao chef d'équipe commercial mikasika Send Bazary zay. Hafatra andesiko tsotra eny fo, ampiasa Send Bazary fa mampamora fiainana no mankatsotra fiainana izy. Mividiana amin'ny Send Bazary ao fa maro ny karazagna entana zay efa hitantsika agnatin'izay Send Bazary zay. Erika, ny koragna mety andesinao ankoatra zegny mety efa voalazantsika teo zay koa ho an'olo zegny any mizahantsika. Ya. Ny hafatra moa ho an'izay boutique na hoe tanora zay sehatra amy resaka asa tegna, afaka magnantony Send Bazary izy satria anao tsy voatery manana la boutique zay anao vao afaka mivarotro. Zay. De ankoatran'izegny koa ho antsika mpividy, magname toky zegny ny Send Bazary hoe zay ny raha vidinao igny ny azony le olo vidiananao izy. Ary eo amy resaka livraison ohatra, assuré satria izy koa le entana vidiny tonga amle olo vanganany izy zegny izy ary ny délai-nay tsy midépasse 48 heures. Matetiky 24 heures fo zegny azahoan'le olo ny entana tadiaviny. Fa karaha ataony hoe magnano raha moa tsy mora, misy fotoagnany zegny asa tsy disponible hely le boutique de délai-nay sous 48 heures azondreo fo zegny le raha. Saraka Erika, saraka koa Francisco, saraka antsika jiaby zegny nizaha zay magnantegna amin'ny magnaraka. Izy koa zay mandalo aty mbola mangy anareo ty koa na koa sendra mandalo amin'ny Antananarivo koa dia avono koa zay antsika jiaby ny agnatiny zay. Saraka antsika jiaby zegny nizaha zay teto amin'ny Point Carré zegny nikoragnatsika miaraka amindreo amin'ny agence Send Bazary ny aty Antsiranana ity. Point Carré.